Miarahaba antsika rehetra manaraka ny televiziona malagasy indray amin'ity takariva ity. Anolorana anao vaovao mahakasika ny mety toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka indray. Ao anatin'ny 3 andro manaraka dia ny andro maina no hisongadina amin'ny ankapobeny, eny fa hatramin'ny ity herinandro ity izany dia maina ny faritra maro manerana ny nosy. Jerentsika amin'ny antsipiriany tombatombana ho an'ny 3 andro ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy orana miatoato kely mahalana aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa sy Analanjirofo sy Antalaha aty, misy sisana tandrifin-drahona aty amin'ny antitany morontsiraky ny Menabe sy Melaky ary Analalava sy Anosibe. Any ankoatr'izay dia ho maina tanteraka ny andro, mety hisy andian-javona aty amin'ny afovoan-tany ny vao maraina. Tolakandro kosa indray dia misy tandrifin-drahona hatrany aloha ny atany Menabe sy tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana aty amin'ny morontsirak'i Sofia manodidina Nosy Be iny. Any ankoatr'izay dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana no somary misongadina aty amin'ny afovoan-tany aty sy aty amin'ny Atsimo Andrefan'ny Nosy aty, manodidina ny 32 ka hatramin'ny 33 degré Celsius no mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Ny morontsiraka atsinanana 32 mihoatra, morontsiraka andrefana ihany koa dia manodidina 31 ka hatramin'ny 33 degré Celsius. Tapakatra hatramin'ny 37 degré Celsius any amin'iny atsinanan'ny Atsimo Andrefana iny. Tontolo andron'ny alarobia kosa indray dia maina araka ny hitantsika amin'ny sary manerana ny nosy amin'ny ankapobeny. Mety hisy tandrifin-drahona kely miserana amin'ny morontsiraky ny Sofia iny, dia masoandro baliaka no tena mibahan-toerana. Ho an'ny maripana alarobia izay dia manodidina ny 30 ka hatramin'ny 31 hatrany no ny aty amin'ny afovoan-tany mafampana. 34 ny morontsiraka atsinanana, 32 ka hatramin'ny 35 ny morontsiraka andrefan'ny nosy, tafakatra hatramin'ny 38 any Itaosy any. Amaranantsika ny toetry ny andro ny alakamisy dia ny tolakandro misy tandrifin-drahona miserana aty amin'ny morontsiraky ny Melaky Menabe aty amin'ny avaratra andrefan'ny faritra Atsimo Andrefana aty. Misy morona mahalana ihany koa ny vao maraina aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa. Any ankoatr'izay dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana ho an'ny alakamisy manodidina ny 31 ka hatramin'ny 32 mafana indrindra. Ho an'ny afovoan-tany ny morontsiraka atsinanana 33 ka hatramin'ny 35, morontsiraka andrefana kosa dia 31 ka hatramin'ny 34 degré Celsius. Ihosy hatrany no mafana indrindra, 37 degré Celsius. Mankasitraka anao izay nanaraka izay hatramin'ny farany dia misaona ho ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.